Kay Samuel zany sy mahavandy Samuel ka ny tanindrazan'i Samuel zany any Ambovombe. Ay, any Ambovombe zany ny tanàn'i Samuel ka Samuel zany tsy mahavandy, tsy manahaka ny olona hoe mahavoa vava, hoe volambola raha mavandy ka tsy mampanina an'i Samuel ny mandoa ny billet d'avion-nao aller-retour. Hoe jusqu'à boaka Ambovombe, boaka Antananarivo jusqu'à l'Ambovombe Samuel, Samuel zany tsy poids ka tiako teneny zany, raha azo atao teneniko ny dadanao sy ny mamanao, teneniko izy indesiko anao après midi, amin'ny maraina indesiko any ambanivolo ka ianao sy malagny hany bageda balahazo anao sy fidy hany ka ny hany aminay agny moa misy tegna mino rano boka, mianjo rano tsy mamy, mianjo savony gasy azonao, savony gasy, savony mainty tsy manitsy ka za zany fiainako any zany tsy de loha miadana ohatran'izao fa raha any avao koa mahatafavoaka ny Samuel, vidianako crème anao, amboamboariko tsaratsara tarehinao, de ataoko zany mitovizanao amin'olo sy atsika zely volonao ampidivistika amin'olo. Mety sa tsy mety? Ay, mety ka Samuel tsy mavandy anao, tsy mavandy. Ah, Samuel koa tsy mavandy ka tiako teneny zany faraparatsikany amity volana ity tsika mandeha any à La Réunion tsika. Raha fa avy à La Réunion de mahazo volany Samuel amin'ny mpitondra koatsoariny Samuel hoe na 10 millions Samuel tsy mampijaly viavy ya mavandy.